Am-pifaliana ry havana azontsika mihaona toy izao, mino ny Tompo tombon'andro isika afaka mihaino ny teny, hamaky ny soratra masina, handray ny hafatra tsara amin'izany koa. Ao aminareo izay olona voantso, malalan'Andriamanitra Ray sy voatasiro an'i Jesoa Kristy, atombona ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Zoma 17 Aprily 2026, Manjina antsika ilay hevitra hoe Mpandresy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Avia, aoka isika hioby an'i Jehovah. Aoka isika no fifaliana ao amin'ny vatolampy famonjena antsika. Aoka koa hianatreny amin'ny fiderana isika. Aoka no fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe i Jehovah, ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany ny fitoeran'ny lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo. Azy ny ranomasina, fa Izy nanao azy. Azy ny tany maina noforonin'ny tanany. Avia, ka aoka hiondrika sy hikohaka isika. Aoka isika handohalika eo anatrehan'i Jehovah Mpanao antsika, fa Izy no Andriamanitsika, ary olony fiandry sy ondry tandremana isika. Amena. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao natozao anay, afaka mihaino sy hamaky ny Teninao, afaka mandray fampianarana sy fampielezana anay koa. Koa midera sy mankalaza, manome voninahitra Anao Mpandresy izahay. Tompo ô, mamindrafo fo, mamelà ny fahadisoanay, sasao ny otranay. Dia asa aminay ny Fananao Masina, amin'ny fandrenesana ny Teninao ho anay. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonenana ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala. Dia ho hitanao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Efesiana. Efesiana toko faharoa, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ianareo dia efa novelominy fony mbola matin'ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo, izay nalehanareo fahiny araka ny fomban'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra, dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Teo amin'ireo no nitondrantsika rehetra tena koa fahiny tamin'ny filàn'ny nofontsika, ka nanaovantsika ny danin'ny nofo sy ny saina, ary araka ny toetsika dia zanaky ny fahatezerana toy ny sasany koa isika. Fa Andriamanitra izay manankarena amin'ny famindram-po, noho ny halehiben'ny fitiavany izay nitiavany antsika, na dia fony mbola matin'ny fahadisoana aza isika, dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy, fahasoavana namonjena anareo. Ary niara-natsangana isika ka niara-napetrany any an-danitra eo amin'i Kristy Jesoa, mba hasehony amin'ny andro ho avy ny haben'ny haren'ny fahasoavany amin'ny famoram-panahy amintsika ao amin'i Kristy Jesoa. Fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany, fa famonjena avy amin'Andriamanitra. Tsy avy amin'ny asa, fandrao hisy hirehareha, fa asany isika, voaforona tao amin'i Kristy Jesoa mba hanao asa tsara, izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny mofonaina novakiana tamintsika teo, henontsika teo, Efesiana toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Epistily nosoratan'i Paoly milaza ny hatsaran'ny famonjena sy mampahatsiaro ny halehiben'ny fitiavan'Andriamanitra. Manan-karena amin'ny famindram-po ny Tompo ry havana. Ka hoy ny teny voalazany eto, Fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po no ny halehiben'ny fitiavany izay nitiavany antsika. Inona ny hafatra ho antsika? Mamelona antsika Andriamanitra. Mamelona antsika Andriamanitra. Ary ianareo dia efa novelominy fony mbola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo, hoy ny andininy voalohany. Fantatsika ry havana fa fahafatesana ny tambin'ny ota. Lavitra ny Tompo isika taloha, variana tamin'ny fanaon'izao tontolo izao, variana tamin'ny danin'ny nofo sy ny danin'ny saina. Tsy nitazana fotsiny ny Tompo fa nandray andraikitra, niantso, namelona. Ny Tompo no fototry ny fandresena sy ny fahombiazantsika, tsy mamela antsika ho very Izy. Izany ry havana. Manankarena amin'ny famindram-po ny Tompo ka dia mamonjy antsika amin'ny fahasoavana Izy. Dia hoy ny teny eto, fa fahasoavana no mijery anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Ny andininy fahavalo. Ny fahasoavana dia fanomezana maimaimpoana, fihetsika tsara tsy mitaky valiny. Mamehy famonjena maimaimpoana ho an'ny olona izay tsy tokony mendrika izany akory ny Tompo noho ny fitiavany sy ny famindrampony. Mitondra fanavotana ho antsika izany, tsy avy amin'ny asantsika izany, tsy noho ny herintsika na ny finiavantsika. Fa izao, fitiavan'Andriamanitra antsika, famindrampon'Andriamanitra ho antsika. Zava-dehibe izany. Manankarena famindram-po ny Tompo ka mamorona antsika mba hanao asa tsara. Izany ry havana. Noforoniny isika mba hanao asa tsara. Fa asany isika voaforona tao amin'i Kristy mba hanao asa tsara. Hoy ny andininy fahafolo tapany voalohany. Ny asa ataontsika ry havana dia famehezam-boninahitra ny Tompo. Maneho ny fiasan'Andriamanitra ao anatintsika andehanantsika miaraka aminy koa. Saino izany ry havana, anaovantsika ny tsara mandrakariva fa manan-kare famindram-po Andriamanitra Tompontsika io. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahatsiahy fa manan-karena amin'ny famindram-po ny Tompo ka mamelona, mamonjy amin'ny fahasoavany ary mamorona mba hanao asa tsara. Jesoa, vangio isam-baravarana mba hitoeranao ka hamonjenao ny tsirairay noho ny asan'ny Fananao Masina, andraisanao Tompo sy Mpamonjy. Hanapaka ny tokantranony, fa nanolotra ny ainao Ianao ho famonjena anay. Mivavaka izay mba nasitrahanareo marary rehetra mila mivavakay. Ampaherezo Tompo ny mpitsabo amin'izany asany koa. Jesoa, atanjao ro azom-pahoriana, toandro ireo sekoly nareo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay fa ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Dia ombany fahasoavanao amin'izay rehetra atao rehetra e, ny asa fivelomana, ny fianarana, ny adidy samihafa. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonina anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy. Fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon' fiadanana hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo ka hoefainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.